Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina, ny alakamisy voalohan'ny volana septambra 2022 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny zoma faharoan'ny volana septambra 2022 amin'ny enina ora maraina. Nanomboka nitoetra omaly alina ny sioka atsimo tany amin'ny morontsiraka andrefana sy atsimon'ny Nosy, izany hoe eo anelanelan'i Besalampy sy Taolagnaro, ary hitombo hery izany amin'ity anio ity. Mety hahatratra 60 kilaometatra isan'ora ny rivotra, izay arahana tafiotra 80 kilaometatra isan'ora indraindray. Hihitatra any amin'ny morontsiraka atsimo atsinanana sy afovoany atsinanana izany manomboka anio alina. Hitondra alondrano antonona vaventy ihany koa ity tranga ity, ka ny haavon'ny onjy dia manodidina ny telo hatramin'ny efatra metatra, manomboka eo Besalampy hatrany Amorombe ary ny morontsiraka atsinanana. raha toa ka ho dimy hatramin'ny enina metatra kosa ny eo anelanelan'i Morombe sy Taolagnaro. Hanelingelan'ny fitaterana an-dranomasina izany hatramin'ny zoma ho avy izao satria mety hiteraka faharendrehana. Entanina araka izany ny mpampiasa ranomasina mba tsy hiandriaka ary hanaraka ny toromarika omen'ny manam-pahefana eny ifotony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est, andrahona mitsitokotoko ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra atsinanana ny any amin'ny tapany atsimo ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra amin'ny morontsiraka rehetra manomboka ny tolakandro ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora ary hahatratra 46 kilometatra isan'ora indraindray ny any amin'ny tendrony avaratra. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Cap-Est hatrany Mahanoro, hanorana ny andro amin'ny ankapobeny. Ho avy atsinanana ny rivotra ny any avaratr'i Toamasina ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo kosa ny any ankafa ka ho 37 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahatratra 55 kilometatra isan'ora izany indraindray. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana amin'ny morontsiraka rehetra manomboka ny takariva ka ho 37 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na herin'ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra, hahatratra 3 metatra mandritra ny fizarana faharoan'ny fe-potoana noho ny alin-drano avy atsimo. Mahanoratra ny Taolagnaro, hanorana malefaka. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 37 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahatratra 55 kilometatra isan'ora indraindray fa hihena 28 kilometatra isan'ora ny any amin'ny faran'ny fe-potoana. Hahery ny ranomasina any atsimon'i Farafangana, hahery ihany koa indraindray ny any avaratr'i Farafangana mahakany amin'ny faran'ny fe-potoana. Haavon'ny onja, telo hatramin'ny efatra metatra ny any atsimon'i Vangaindrano, roa hatramin'ny telo metatra kosa ny any ankafa. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie, ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy atsimo andrefana ny rivotra ka ho 45 hatramin'ny 55 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana manomboka ny atoandro ka ho 28 kilometatra isan'ora. Hahery na hahery be ny ranomasina, haavon'ny onjy 3,5 hatramin'ny 6 metatra fa hihena miandalana rehefa makany amin'ny faran'ny fe-potoana. Hisy alon-drano atonina vaventy avy atsimo andrefana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent, ho maina ny andro amin'ny ankapobeny, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 37 hatramin'ny 55 kilometatra isan'ora. Hahery na hahery be ny ranomasina, haavon'ny onja 6 metatra, fa hihena miandalana izany rehefa mankany amin'ny faran'ny fe-potoana. Hisy alondrano atonina vaventy avy atsimo andrefana. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André, andrahona mitsitokotoko, ho avy atsimo ny rivotra ka ho 37 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahatratra 55 kilometatra isan'ora mandritra ny fizarana voalohany amin'ny fe-potoana. Hahery ny ranomasina, haavon'ny onja, telo hatramin'ny efatra metatra, isan'ny rano atonony avy atsimo. Cap Saint André hatrany Analalava. Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora ny any atsimon'i Mahajanga. An'Onjabe na hahery ny ranomasina. Haavon'ny onja, 2 hatramin'ny 3 metatra ny any amin'ny tapany atsimo ary ho latsaky ny 2 metatra kosa ny any an-kafa. Analalava hatrany Cap d'Ambre. Andrahona mitsitokotoko fa mety arahina tandrifin-drahona ny alina ny manakaiky an'i Nosy Be. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana kosa ny any amin'ny tendrony avaratra amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Adidim-panoza ranomasina, haavon'ny onja, iray hatramin'ny 1,5 metatra.